Miverina hanao vidéo ndray aho ato fa tena tsy azoko mihitsy a le mampimenomenona be ny olona amiko personnellement. Nanenina moa za fa ni-bloquer-ko daholo zalahy teo le nitabataba teo fa tokony tsara hitan-dry zalahy ity vidéo nataoko ity. Misy anankiray manao bilan, bilan psychologique koa, olona frustré, manana problème zao, inona moa zany, manque d'affection, tsy haiko, ego, complexe, tsy zatra tsy tenenina le olona. De de anankiray miteny hoe hoe olona aty andafy manana anton-draharaha tsy tsy manam-potoana, inona moa zany, hanao publication Facebook isan'andro, hanao direct sy ohatr'izany a. De zavatra tsotra kely le izy hoe inona moa zany no tena manahirana an-dry zareo a, na complexé a, na tsy manambady a, na mijaly amin'ny fiainana, na tsy manam-bola, na tsisy asa na tsisy atao a, inona zany no tena manahirana, manahirana ary misy inona moa zany tsy mi-bloquer moa zany fa le le sasany le nanao j'aime sy sy ny tena marina mihitsy zany, marina mihitsy zany, inona inona le problème amin'ny zavatra zay? De tena Inona moa zany tsy hitako mihitsy le le classifier-na an'le amin'le le toe-tsaina gasy fa tena ny olona ohatra hoe maneho hevitra amin'ny télé na amin'ny anona, ohatra hoe ataontsika hoe Eric Zemmour na i Pujadas maneho hevitra izy amin'ny télé de misy vazaha manontany ve manambady ve i Eric Zemmour na i Fongiel, inona moa zany, ahoana ny fiainany, inona ny asa ataony, inona, tsisy manontany zany ny olona fa io ny hevitry Eric Zemmour mikasika ny thème anankiray dia io hevitry ny Eric Zemmour io no resahana. Na i iza moa i Bardella mamoaka ny heviny izy, tsy tian'ny olona ny hevitr'i Bardella satria lery miseho milay sy sady extrême droite fa tsy isan'ny tany mihitsy hoe ah lery iny mba inona diplôme lery iny, ah lery iny mba inona zao. Tsy manontany an'izany fa le hevitra iny no adinan'ny olona fa ny olona zany dia Marary zany zareo ka, ka raha ohatra za tsy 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 zavatra atao, tsy manana anton'asa, tsy manana sipa, tsy manana n'inon'inona, eh, ka eto za za manala azy de inona moa zany ny problème nareo am'zany? Inona no andeha anaporinareo eto? Any nge le le izy e, eh lehilahy be tsy manaja tena, miteny ratsy sy toy eto. Enao no te andeha eto, enao ty vazavaza eto, de opaiko enao de de za no menomenao anao tsy manaja tena. Izany menomenao anao jilamboto. Enao no te andeha eto, enao miteny ny zavatra tianao tenenina eto. Ah, vahoaka fotsiny angamba ny ny zavatra mety tsy fantatry ny gasy any Madagasikara par rapport amin'ny fotoana aty andafy a. De ny va ah, inona moa zany ny Facebook atao koa ah, manao publication zany a, 5 minutes zany. Ohatra misy publication dimy anatin'ny indray andro. Ah, indraindray misy zavatra hitako fotsiny de kitaky, tsy hoe za hoe andany fotoana hoe amin'ny sabotsy io amin'izany fotoana tsy miasa de anao inona moa zany publication zao. Misy zavatra hitako tampoka fotsiny de print screen de aleo avoakako tonga de mi-publier fa tsisy hoe engagement be fa zao fialamboly koa ny ahy io a, fanehoan-kevitra fa raha hiresaka mikasika ny Iza moa fatwa an'i Donald Trump sy sy iza moa Benjamin Netanyahu de tena c'est documenté ah inona moa zany manitatra ny fahalalako zany zavatra zany. Raha misy manontany ah, inona moa nahatonga ny guerre ny Israël sy amin'ny sud Liban sy Irak sy any Gaza io ah, de c'est documenté ah, de zavatra ilaiko sy zavatra zay c'est documenté zany ah, de karazana inona moa zany fanaovana exposé. Iny efa za manao vidéo reny. De ohatra zao miresaka tadiavinareo a hiresaka mikasika ny io le botulisme a inona moa zany fanapoizinana io. Maninona tsy miresaka amin'io? Satria tsy arako intsony. Tsy hitako ilay élément satria savoritaka be hoe hoe aiza ny haka documentation a. De mandany fotoana be zany sady tsy azoko hoe hitsarako intsony hoe inona le laka any andafy le tay naka tsiraka ary a. De tsy hitako ny loha sy vodiny a de aleoko tsy miteny. Mba tsy hitenenana fahatany. Fa matoa zany miresaka mikasika thème de mi-se documenter aza e. Ary zay le fiche documentaire-ko zay a, de tena maniditra fahalalana ho anah. Misy connaissance be dia be anatin'izay. De izay ny anaovako an'le izy, izay no mahafinaritra anah am'le izy, ilaiko personnellement, na ianao koa raha manana connaissance ianao mikasika i zavatra eran'izao tontolo izao ianao a, de mba faly koa ianao a, d'un mizara, mizara amin'ny olona le fahalalanao, et de deux mi-tester ny capacité de connaissance an'ny tena koa. Hoe misy zavatra hainao, ohatra hoe mikasika botanique, de hiresaka botanique zany hoe ah, ah ty botanique anie misy classification e, hoe classe, ordre, espèce, famille ohatran'izany, de mba faly ianao ianao zany partager zavatra zavatra fantatrao. Na resaka mozika io, za miresaka mozika, miteny mozika na film resahako eto an, de mahafinaritra ahy mitantara an'ilay izy satria mba ahitanao le le fahalalana anananao eh, satria raha ohatra ka mamaky boky foana hatramin'izay, mi-se cultiver hatramin'izay, mamantatra io rehetrarehetra io, de tsisy ampiasana anazy mihitsy izy de kivy ihany ianao, fa raha mba misy zany le Facebook ahafahanao mampiseho na lazana fa étalage le izy, tsy maninona na étalage ara fa au moins mba ahatsapako hoe manana fahalalana na tsia, de zay ny intérêt amin'io fa raha ohatra ka hoe ny olona milaza fa manan-katao zany an, za nge tsy androany niaina e, na ta Madagascar na aty andafy aty e, fantatro daholo hoe inona moa zavatra mba ataon'ny gasy, inona mba zavatra mba ataon'ny gasy, za io androany izao io an, ah, inona moa zany, andeha any bureau aho io any Zarinenina, avy mandeha amin'ny bureau aho de hanao beach volley, beach volley manomboka amin'ny enina, izaho io hitanareo handeha io, ah, de avy manao beach volley aho de miaraka bandy mpiaraka manao volley amiko ah, mandeha boire un verre, fa misy ny gasy tsy mivoaka trano, tsy zatra ataony manao jardin kely eo de zay, fantatro daholo ange ny zavatra ataon'ny gasy aty any Madagascar aty andafy aty fa olona tsisy atao daholo ihany fa fa miseho milay le bandy teo miseho manakiana be hoe ah aty andafy zao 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 zao, omeko ohatra fotsiny ny vazaha 40 minutes par jour minimum mampangely alika, 40 minutes par jour mampangely alika, de firy zany 40 minutes zany par jour de de firy par semaine de firy par année ny fotoana lany vazaha ampangelena alika fotsiny, ary ny alika de occupation entière vétérinaire ino moa anadio anazy hanao an'zao zao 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 ampafiry ny ny fotoana lany ny olona anakiray amin'ny alika ny zavatra ataoko facebook eto, ary inona mba zavatra ataon'ny gasy aty andafy aty, ny gasy hoe manao manao sport amin'ny club aty, gasy hoe manao mozika aty, gasy hoe mba manao découverte ohatran'ny ataoko hoe hoe mijery inona moa zany concert na mamantatra ny culture suisse hoe inona moa zany mijery corps des Alpes na mamantatra hoe inona daholo eto zao inona ny tantarany i lac de quatre cantons, tsy fantatry ny suisse ty suisse koa ny hoe inona tantarany lac de quatre cantons zany e, tantarany ny inona moa zany ny confédération suisse zany tsy fantany akory ny atombohany zany, zany Guillaume Tell zany tsy fantany akory zany Wilhelm Tell ny fondateur en Suisse tsy fantany zareo, tsy fantany zareo zany, tsy fantany koa ahoana ny système scolaire suisse, tsy fantany zareo ahoana ny constitution suisse, ahoana ny fandehan'ny 26 cantons eto Suisse, tsy fantany gasy akory zany, fa za mi-se cultiver am'zany, fa ohatra hoe eritreretinareo fa manam-potoana be zany raha ohatra manao Facebook eto an, fa be dia be zavatra atao e, ary isan'andro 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 vaky de mijery a vaovao a amin'ny France 2 20 heures, tsy tapaka 20 heures France 2 isan'andro, na tara aho de manao replay, ah zay no nanako fahalalana, fa be dia be ny gasy tsisy atao zany, tsisy zavatra ataon'ny gasy zany aty, na any Madagascar moa de efa efa io le mpianoiano any any am-piangonana anatin'ny indray andro tontolo vao hatramin'ny sabotsy hatramin'ny lahady mihira midalala any am-piangonana any, manao fiderana any am-piangonana any, hanao ranombavaka any am-piangonana any, hanao inona moa zany fitsidihana ny pasitera mivady, hanao voka-dehibe, hanao fivorian'ny dorcas, hanao fivorian'ny chorale, zany ny andanian'zareo fotoana de de ny fotoanako laniako amin'ny facebook no ohatran'ny hoe tsy important satria question d'intérêt io, question d'intérêt io, fa za mahita mahita nareo anie mety voakasika an'izany e, hoe inona zavatra mba ataonareo amin'ny fiainanareo andavanandro. Fa iny tsy dia problème loatra iny hoe ahoana ny anaovako ny fotoanako amin'le le inona moa zany Facebook a. Fa le problème dia hoe inona moa rarahian'le olona an'izany fa tsy hoe misy zavatra mampiomehy eo mandeha eo, misy sujet mandeha eo. Na anao manan-kevitra le sujet a dia miteny anao ny hevitrao na anao pour na contre na manana ambara. Ary rehefa tsy mi-intéresse anao sujet dia inona moa zany e? Shut up! Ah! Na manao blague ka rehefa rehefa tsy mampiomehy anao blague dia aza aza mihomehy fa inona no itenenanao? Na mitendry lamozika na na mahay gitara na tsy mahay gitara, qu'est-ce que ça peut te foutre? Je prends pas l'argent pour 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 les gens pour des spectateurs. C'est pas mon métier. Fa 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 ny ohatra ny hetra Ranjakatiana. Métier ange io e. Professionnel ange izy e. Normal anao critique fa za zao any amin'ny asako critiquen'olona any amin'ny asako. Ah, inona zavatra arosoko ao a critiquen'ny olona. Nahoana fandraisako olona, nahoana famaliko email critiquen'ny olona ary tsy atoroko anareo hoe iza ny anaran'ilay hotely satria andefa taratasinay koa ny mpampiasa. Fa raha ao amin'ny hotely ao a misy ao amin'ny booking, booking point com misy avis eo. Avis positif na négatif ze olona rehetrretra avy mandeha amin'ny hôtel anankiray a dia mba nomeny avis-ny mikasika ahoana ny réception, ahoana ny fandraisany, ahoana tamin'ny téléphone, ahoana ny fanazavany. Évaluer isan'andro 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 zay zao amin'ny zavatra ataonay. Fa maninona zany ny mpanao mozika zany any Madagascar zany tsy azo critiquer-na hoe hoe tsy mahay kosa e. Fa maninona tsy azo critiquer-na? Zay le izy. Zay zao iharan'ny évaluation isan'andro ny client. Kianin'ny client. Kianin'ny mpampiasa koa nanino ty no tsy nataon'lah. Hitan'lah ty fa malalaka be, malalaka be amin'ny ty bureau ty nanino tsy ni-proposer-lah reto reto groupe na hockey sur glace reto tokony mi-proposer-lah an'ity. Fa tsy tonga de tegnen'lah fotsiny hoe ah ah inona moa zany ausgeburt zay amin'ity amin'ity période ty week-end ty de navelan'lah fotsiny. Minanaka ny patron. Ah, mi-rendre compte, mi-rendre compte. De tsy azoko hoe inona moa zany ny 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 idirana amin'le hoe tsy manana fiainana, tsy manana olon-tiana, tsisy atao, mandany andro, mandehandeha, mipoerapoera fotsiny. Zay le efa manintotra-tsaina ny tena marina amzay. Zay no maha manao hoe aleo tsy tsy miady hevitra aminao fa tonga de bloquer-ko. Bloquer-ko fa mandreraka be. Qu'est-ce que ça peut foutre que je sois beau ou pas beau? Qu'est-ce que ça peut foutre? Je suis euh, euh, ego, comment dire ça? Na complexé, manana complexe d'infériorité, na miseho milay, na min qu'est-ce que ça peut foutre? Putain de merde. Tsy ny zavatra avoaka eo, hoy ity blague ty mampime na tsy mampile, na misy fahalalana atao eo, misy conseil apetraka eo, na misy hevitra famoahan-kevitra eo, hijanona amin'izay. Fa na manambady na tsy manambady, na tsy manan-janaka na tsy manan'asa, na mahantra na tsy manam-bola, qu'est-ce que ça peut foutre sur une publication? Zay mihitsy madondrom-poana le gasy, zay le madondrom-poana le gasy. Dia bloqué foana, bloqué foana. Misy dia efa efa bloquer-na dia manao compte vorondolo dia miverina eo. Elah zao, elah ka maninona elah? Ka maninona elah? Na mpiteny ratsy, na na ratsy tarehy, na ah, inona moa zany, na jiolahimboto, na tsisy ataony inona, qu'est-ce que ça peut foutre dans une publication? Dans une page Facebook, qu'est-ce que ça peut foutre de ce que je suis moi?